tenenao aminazy mihitsy hoe Andriamanitra zao vao manomboka zao ny fiarahana etika te hanapa-kevitra sady iaina ny fahamasinanao, iaina ny fahamarinanao, iaina ny taotranao Andriamanitra. Tsy hanao kilalaom-pivavahana ny atongavantsika eto raha lasana bava fa eto izy naokagofotra ny firenena. Andrianana hadi masina iti mianjelinao mianjelinao iza mitoetra miasa ohatritsika rehetrarehetra ihany nandritry ny herinandro nanao vehena zoma ary miasa votsy nanao asa tary afaralazy nanao zay azo natao tena hoe fitahiny reo dia tokony akasitraka izitsika sahoany akasitraka ny tsiraray avan'izy reo misaotra fa fitahina ho an'ny fiangonany anareo tena hoe tsy mikely soroka reo dia makasitraka anareo zareo eto anatrehan'ny fiangonana tena makasitraka faly manana reto ekipa ireto no eraka ny tenan'Andriamanitra isika. I'm
Elaboravo ny fo ravo toko fa feno ny fahasoavana. Elaboravo ny fo ravo toko fa feno ny fitiavana. Elaboravo ny fo ravo toko fa feno ny fahasoavana. Amen.
tanohy ny fiderana sy fankalazana an'Andriamanitra isika amin'ny alalany famakiana ny salamo. Ka ny salamo fahatsy 5:20 izay niarahantsika tamin'ny vakiteny omaly no mbola iombonantsika vakiana indray. Amin'ny anaran'i Jesosy, fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra noho ny fahalebiazana sy ny fahamarinana. Jehova ny mpanjaka, aoka angovotra ny firenena, mipetraka amin'ny kerobiny izy, aoka iorooro ny tany. Lehibe anziona Jehova ary avo ambony ny firenena rehetra izy. Aoka idera ny anaranao lehibe sy matahotra ireo fa masina Jehova. Ny hery mpanjaka dia tirarina, ampitoherinao ny fahitiny. Fitsarana sy fahamarinana no ataonao eo amin'ny Jakoba. Manandrata ny Jehova Andriamantsika ianareo, ka miankohova eo amin'ny toerana tongony, fa masina izy. Mosesy sy Arona tamin'ny pisorony, ary Samuela tamin'izay mpiantso ny anarana. Niantso an Jehova ireo ary namaly azy izy. Niteny taminy tao anatin'ny andro raony izy, nitandrina ny teny vavolombelona izy ireo. Dia didy izay efa nomeny azy. Jehova Andriamanitra io, ianao no namaly ny natao. Andriamanitra mpamelany hely ianao, na dia namaly azy noho ny nataony azy. Asandrato Jehova Andriamanitsika, ary miankohova eo an-tendrombohiny masina, fa masina Jehova Andriamanitsika. Amen. Miantokoa Andriamanitra rainay eo, misaotra sy iteranao izahay. Manatona anao ny fanetrenteny izahay izao maraina izao. Fa ianao ilay Andriamanitra izao rehetra izao, tompony izao rehetra izao. Misaotra tompo satria na dia any amin'ny fiandriananao azy ianao dia mbola manindra fo aminay foana. Izahay izay tsinotsinona, izahay izay mpamoka dia mbola manana anjara ny fahasoavanao sy ny fampivakonao isan'andro. Ka dera sy laja ary ady ho anao isan'andro Jehova. Meo ny fitarian'ny fanahinao masina izahay mba ahaizanay mametraka anao amin'ny andavanandrom-piainanay. Ametraka anao ho tompo, ho mpitarika, ho mpitondra ny fiainanay, mpandamina ny lalanay. Misaotra Jesosy eo amin'ny anaranao masina no anaovanay ny sampamaisana.
ny nahatsara laza ny taolo. Zay ny lohateny ny toroteny androany a, ny nahatsara laza ny taolo. Dia le taolo resahana eto tsy ny taolo malagasy akory, fa reo olo malaza ny finoana zay voasoratra ao amin'ny Hebreo 1:12 dia avy ao amin'io Hebreo 1:12 zay andalatsoratra masina mivakitsika rapitso raha mamaky mitoy mamaky ny tenin'Andriamanitra isika ao anatin'izay rehetrarehetra izay a. Dia reny a avy ao amin'io toko anankiray io no akatsika ny fampaherezana tenin'Andriamanitra, fanitsiana zay diso, fampianarana, fitaizana amin'ny fahamarinana mba tonga tsika hovonina ho amin'ny asa tsara rehetra. Mba teny any kely hoe tiany tompo hovonina amin'ny asa tsara rehetra ianao a, le akaikinao eo. Za mamadika baiboly ihany. Fikafika na pastera daholo zany ve. Eny ary. Ao amin'ny andininy voalohany amin'ny Hebreo 1:12 dia mivaky toy izao mianaran'ny tompo. Ary ny finoana no fatokina amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Betsaka ny fahantsoana momba n'ity resaka finoana ity, ary zay tiako anomboana azy. Ny fahantsoana voalohany amin'izany izay betsaka ny manafangaro azy sy mahazo azy tsara, dia le hoe afangaron'olona amin'ny analana amin'ny atoko-pivavahana le hoe finoana. Katolika ny finoanay, protesta finoanay, adventista ny finoanay, fiangonana ireny anaram-piangonana. Engany mba tsy isika ny ampiasan'izany hoe tisy isi ny finoanay, diso be mihitsy zany, tena fahantsoana be mihitsy zany. Faharo afangaron'ny olona ny hoe mino sy ny mirisika. Samy avy zany. Ny olona mirisika dia tsy mahalala akory ny ankinan'izay décision any risika zay, fa tonga dia fahoany any fotsiny. Ary tsy voatery misy an'Andriamanitra, tsy voatery ho Andriamanitra ny ao ambadiky ilay hoe mirisika. Dikan'izany zany tsy ilay finoana ilay mirisika, satria be dia be ny olona any ambadiky any mirisika amin'izay zavatra tiany atao, mety amina fandraharana io, na mety hatramina fanambadiana io, dia irisia porangary ia sy ny sisa. Tsy finoana zany. Na dia misy apahany ao amin'ny finoana raha misy risika ihany, fa tsy ilay risika le resahana, lay matetika eritreretintsika raha olona tena manam-pinoana be ne nefa loatrana hoe olona be risika be eo amin'ny fiainana fotsiny izy raha fijerena. Dia samy hafa izay. Afangaron'ny olona ihany koa amin'ny fahasahiana, ilay izy na dia misy idirany amin'ny fahasahiana ihany koa ny finoana, fa ny fahasahiana rehetra nefa tsy voatery ho finoana. Misy mpino zao ohatra mpisasa izy fa sasa ho amin'ny ratsy, mazava ho azy tsy finoana zany. Dia ty ihany koa tena betsaka, afangaron'ny olona amina état d'esprit positif ny atao hoe finoana, kanefa tena tsy izay le izy. Ary betsaka mila mba atao vy pozitiva ny fisainana, dia tonga dia tena ohatrany afangaro hoe amin'ny finoana le état d'esprit positif. Mety misy mahatsara anazy le hoe manana état d'esprit positif ianao, kanefa zao no mazava olana ao anatin'izay hoe état d'esprit positif zay, ianao no lasa ivon'ilay état d'esprit, satria ianao no manamboatra ny fisainanao, ianao no misafidy ny toerana misy ny fisainanao any zay le état d'esprit zay, ianao no manao ny safidy ao anao an'izay état d'esprit positif izay. Dia samy hafa amin'ny finoana, na dia mahasoa aza indraindray le hoe manana état d'esprit positif zay atosiky ny fahalalana an'Andriamanitra, fa tsy fahatokisa-tena be fahatany fotsiny ohatra. Na hoe ina moa misy zavatra fanao ny vadiko zay
tamin'izahay vao miaraka dia natorony anako tao an-trano tao mipetraka tao an-trano niantona tao amin'ny chambre ny mama angamba ny misy anazy zay confession positive dia inona moa no tena ombadika le izy rehetrarehetra va hoe je suis zao zao dia hoe tononony zay dia misy fampianarana mantsy tamin'izany fotoana zany tsy mbola malaza be amin'izao fotoana zao hoe andriamanitra isika dia zay zavatra tononony vavantsika dia lasa mitranga eo amintsika hoe tonotonono any foana aloha zany atao hoe amin'ny teny anglisy izy no tena mazava ho wishful thinking ary tsy finoana zany tsy faith zany fa iarahantsika mijery zay hoe finoana izay arzay na tsara laza amin'ny taolo tao amin'ny testamenta taloha ozy izy ny baiboly inona aloha ny fahazahoanao ho anao manokana an'izany hoe finoana zany raha ho anao dia inona ny fahazahoanao anazy ndao arana hoe maka seconda 5 seconde sika mba mifampiresaka kely azafady inona ny fahazahoanao an'izany hoe finoana zany efa nahazo sopapa ihany nareo alofa aza mieritreritra n'le sopapa ndao mba samy mba miresaka daoly artrele mahitatsika mahisatresaka ndao wow ok tazomy zay zavatra le fampiresanareo teo zay a misy tsy miresaka mihitsy fa dia tena hoe mandeha ho azy fotsiny ok tsy maninona tazomy zay zavatra fampiresanareo teo zay a dia tia ny famaritana ara-baiboly ny amin'izany finoana izany dia jereo hoe mifandahatra amin'izay ve le zavatra ny fampiresahanao dia raha diso ny zavatra nyresahanao dia raiso tsara mihitsy ty zavatra tia rehefa avy eo ok donc tsika maky eo amin'ny Hébreu 1:1 fa diem no amakitsika azy ny hoe mino dia mahazo antoka tsara ny zavatra antenaina ozy izy ary matoky ny zavatra tsy hita ty moa zany ilay version mahazatra atsika fa lay diem zay nivakiko teo zay hoe ny mino ozy izy ny hoe mino dia mahazo antoka tsara tsy hoe mahazo antoka fotsiny fa mahazo antoka tsara ny zavatra antenaina ary matoky ny zavatra tsy hita misy teny verindroa ao raha mijery tsika inona le zavatra miverina indroa ao zay rehefa mamaky baiboly dia rehefa mijery manao analizy an'le passage sika dia inona miverindroa zavatra dia le zavatra io misy toyany misy fameno amin'ny gramera malagasy dia fameno no iantsona anazy inona le zavatra voalohany zavatra antenaina dia inona le zavatra faharoa zavatra tsy hita misy zavatra antenaina ao zany ananana fahatokisana feno fa misy le zavatra antenaina io ary azo iankinana io zavatra antenaina io azo antoka tsara io zavatra antenaina io ary ihany ko aseho sahady io zavatra io na dia tsy hita azy tiako mihitsy ny anaovan'ny anoratany diaman'le izy satria verbe na hoe matoanteny kokoa no ampiasany ao ary amin'le mahazatra atsika zany izy a ny finoana filazanarana fa ao amin'ny diam izy dia ny atao hoe mino le verbe mihitsy no ampiasainy dia azavaina ny dikan'izay hoe mino izay ny rehefa olona anankiray zany no mino dia mahazo antoka tsara le zavatra antenaina izy ary matoky ny zavatra zay tsy hita afaka mino olona ianao afaka mino système narafitra ianao afaka mino zavatra ihany ko ianao ary ny olana nefa amin'ireo zavatra voateniko rehetrarehetra reo dia afaka nio samby sy afaka ny vilana ny finoantsika ao anatin'izay rehetrarehetra zay betsaka ny zavatra inona fa eto dia finoanan'Andriamanitra lay resahana tsy hita Andriamanitra nefa matoky azy isika
manatena azy isika. Tsy hitatsika ny rano mikorinana nadio ny fahotantsika, fa manatena sy mino an'izany isika hoe maefa feno an'izany. Ahoana le miresahany diemana azy eo? Mahazo antoka tsara ozy izy tsika. Zay le atao hoe mino an'Andriamanitra. Dia zahako ohatrany tsy tiako foana mihitsy le mampiasa an'izay terme zay satria générique be zay hoe zahako mino an'Andriamanitra. Fa sy ho anarana le Andriamanitra. Na ianao miteny hoe za mino an' Jehova Andriamanitra, na hoe miteny précision tsara mihitsy hoe za mino an' Jesosy. Satria betsaka ny olona mety manana ny Andriamanitra ihany sy mino an'Andriamanitra. Dia ho anahako zay fa rehefa miresaka amin'ny olona ka hoe miresaka hoe tena manontanytany amin'ilay hoe ohatrany ahoana tena finonao an'Andriamanitra, finonao sy ny ka miteny le olona hoe za mino an'Andriamanitra, dia efa fambara ho anahako zay hoe ok, lay sao tsy tena mbola fantany tsara Andriamanitra, sao dia mbola tsy fantany tsara lay teny zay iray, sao dia tsy mbola malala an' Jesosy izy. Fa mbarao tsara mihitsy hoe mino an' Jesosy ary inona no antony inonao an' Jesosy. Vao tsy enako tamin'maly ahako no tao anatin'ny fisakafoanana tao amin'ny tao avy nanao an'ilay asa, resaka tamina zatovo akilonga anankiroa tato am-piangonana. Dia nanontany tsara hoe tena mino nareo fa dia mino manino nareo mino an' Jesosy, inona no nataon' Jesosy anareo? Dia faly be mihitsy ahako rehefa avy miresaka tamin'ilay izy mirala, rassuré be mihitsy hoe tena manao ny asany ny mpampianatra kilonga, manao ny asany ihany koa ny ray aman-dreny sasany eo anivontsika, satria dia tena mazava ny finoana izy ireo an' Jesosy. Iverina ako amin'ity ilay famaritana ara-baiboly ny finoana ity. Rehefa mino isika dia ny zavatra ataontsika dia mino resahako io tonga dia mitohy hoe mino an'Andriamanitra, dia ny fiainantsika ao anatin'ilay izy tsy mitombona mihitsy ilay fitlaza mahazatra ny olona hoe andeha am-pinoana dia hoe mitsambikina anjambany. Tsy mitombona zany, tsy finoana zany, fahadalana zany amin'ny lafindray. Fa isika tsy mitsambikina anjambany, fa mandeha amin'ny finoana, zany hoe fantatsika fa azo antoka tsara ilay olona maniraka atsika ho amina lalana anankiray, na mandidy atsika ho amina situation anankiray, mamela atsika hihoatra amina situation anankiray izany. Na iverina amin'ilay finoana mahavony fotsiny ary ilay niresahako teo, dia hoe fantatsika tsara ary azosika antoka tsara hoe ilay rano Jesosy manadio ny fahotantsika hatramin'ny kokakoka ny rehetrarehetra mihitsy ka mahatonga atsika olo vaovao. Fa sady resaka an'izay finoana mahavony zay ny hoe resaka an'izay finoana izay hoe finoana ny fahefa-manao an'Andriamanitra, finoana hoe Andriamanitra mahavita azy. Dia zany hoe tsy mitsambikina anjambany zany ianao, fa rehefa manao dinga ny finoana ianao ka fantatra hoe Andriamanitra no niantso anao amin'ilay zavatra anankiray, dia tsy anjambany mihitsy iny, fa fahatokina n'ilay olona niantso anao amin'ilay zavatra ao atao. Amen na ve? Misy anteheran'ilay finoanao fa tsy hoe mandeha ohatran'izao mantsy ilay mandeha anjambany, fa ny finoana dia misy anteherany tsara mihitsy. Mieritreritra zany le teo hoe andeha amin'iny sisiny fa ny finoana dia misy ipetrahany tsara mihitsy rehefa mandeha isika, zany hoe tsy mandeha anjambany, fa misy an'ilay iankinan'ilay finoantsika. Dia rehefa mitentsika hoe mino an'Andriamanitra, mino an' Jesosy Kristy, dia mahazo antoka tsara ny fahefa-mahavita an'Andriamanitra sy mahatoky ny fahefa-manao an'Andriamanitra. Mahazo antoka sy mahatoky ny fahefa-mahavita an'Andriamanitra sy ny fahefa-manao an'Andriamanitra. Ary rehefa mitohy mamaky isika izay kely ny fotoana ananana, dia mety tsy ho vita ny hamaky anazy rehetrarehetra. Fa rehefa mitohy mamaky tsika io Hébreu 1:20 io, dia ny finoana dia miaraka amina
misy matoateny tao a matoateny le nampiasany diema le hoe nimino dia fa mbola misy matoateny midefiniran'ilay mino ihany koa na hoe etsika zay atao ao anatin'izay mino izay isika satria misy izay fahatokina feno an'Andriamanitra izay dia natoky an'Andriamanitra reto olona tao amin'ny testamenta taloha ambarany soratra masiny reto ary reo olona reo no tiany mpanoratra ny bokyny Hebreo zay tsy fantatra mazava hoe iza fa ireo olona reo no tiany ho inspiration antsika na hoe anainga ny fanahintsika amin'ny fiarahantsika mandeha amin'Andriamanitra. Amin'ny andiny fahatelo ohatra dia mino isika dia mahafantatra finoana no ahafantarantsika fa tenin'Andriamanitra ozy izy no nanaovana izao tontolo izao ka dia tsy izay zavatra miseho no nanaovana izao zavatra hita izao. Ao anatin'izay finoana zay aloha dia hitako tena zava-dehibe le nametrahany mpanoratra ny Hebreo an'io ilay hoe teny io no napetra ny voalohany mihitsy tany amin'ny faharinany no niverenany aloha zay vao nandeha namakivaky an'ireo olo malaza ny finoana rehetrarehetra ilay mpanoratra ny Hebreo dia io hoe misy zavatra anakoa zany tiako raisika ao anatin'izay mino aho noho ny teny voalohany indrindra noho ny tenin'Andriamanitra ary ihany koa mino aho ka dia miasa. Amen. Amen na hoe mino aho noho ny teny teo tsika ambara soratra masina ny andiny fahatelo hoe finoana no ahafantarantsika fa ny tenin'Andriamanitra nanaovana ny zavatra rehetrarehetra. Finoana mahafantatra ny fomba namoronan'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra dia tsy inona fa ny teniny ary hitako hoe te hametraka n'izay lanja ny tenin'Andriamanitra ho bazan'ny finoantsika izay ny mpanoratra ny bokyny Hebreo eo ary mbola io teny ihany no teny manam-pahefana hifotoran'ny finoantsika. Romanina 10:17 ino ny voalaza ao fa ny finoana dia avy amin'ny toroteny misaotra betsaka ny amin'izany fahalalana tsenjery zany za fa raha tsy manary an'izy tsenjery akory. Andininy 17 koa ny finoana dia avy amin'ny toroteny zany hoe isaka lahady zany sika dia tokony voatsangana bebe kokoa hatrany ny finoantsika. Amen na ve ny satria mandre toroteny isika farafaratsiny zany indray mandeha fa tokony ohatra noho izay raha ny tena izy ary ny toroteny kosa dia avy amin'ny teniny Kristy. Ary rehefa mamaky ny teniny isika dia mampiasa finoana avalintsika n'izay tenin'Andriamanitra izay le hoe mino aho ka dia miasa ao anatin'izay mahazo ato rehefa miasa mantsika na hoe makatohan'Andriamanitra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra dia tahaka ny manambatsika hoe mahazo ato fa Andriamanitra ny aminao sy ny amin'ny teninao hoe tsy miovy ianao ary marina ny teninao ka dia apiatra ato amin'ny tsainao. Amen na ve ary tahaka ny manambara ihany koa tsika rehefa mino ny tenin'Andriamanitra hoe ianao no marina fa za mety diso ary tsy ampy ny fahalalako ary ty hitombo alalanao bebe kokoa ako. Fa dao tsika hijeriny amin'ny tepoka manaraka dia le hoe ohatra mazavany amin'izany finoana izany misy engagement ny finoana hoy izany ary zay engagement zay na lay ataoko hoe zay fientanana ho any amin'izay setranyizay finoana izay dia maneho fifandraisana velona sy marisika zay tokony misy eo aminao sy amin'Andriamanitra izany ary io finoana io dia tokony ho zavatra velona ao anatintsika. Dia hozy izy Jesosy hoe mbola ahita finoana ety ambony tany ve izy minao fa isika talata maty dia mbola olony ny finoana. Amen na ve ny ohatra ho jerentsika eto dia tena tonga dia fankatoavana an'Andriamanitra tsotro izao fotsiny ary tsy mitombona ho an'ny olona tena pino
Zany hoe mino fa zay tiako ihany nataoko. Zany ho mino an'Andriamanitra fa ny anazy zay mahafinaritra manaka any zay revika any io, zay mahafalifaly anjoko. Tsy kristianina ianao, tsy mpino ianao, raha ohatra ka izay ny fomba fisainanao par rapport amin'ny fiainana. Raha hoe any anaty za koa tsy mahafoy an'izao tontolo zao, ohatra ny tsy haiko ao amin'Andriamanitra ve afaka mameno an'izany zavatra ilako zany, fa lolo sady miditra am-piangonana ihany dia eny ny olona ve tsika rehetrarehetra le samy mino dôly ohatry ny olona rehetrarehetra zany mino any dio fa devoly koa dia mino an'Andriamanitra. Izy tsy mila mino an'Andriamanitra satria fatany tsara mihitsy, hitany tsara mihitsy, hoe hitany moa zany fa teo afaratrehan'Andriamanitra izy. Fa dia tena antsika hoe tena mpino ve ianao, tena olon'ny finoana ve ianao, aoka olon'ny finoana ianao. Amen ve? Nino Abela dia nanatitra fanatitra. Zay le hoe misy an'ilay matoateny dia mbola misy matoateny mamaritra an'ilay finoana rehefa avy eo. Nino dia nanatitra fanatitra. Ary inona ny fiantraikan'ilay fanatitra nataon'ny Abela tampinoana? Nakasitrahana izy no amarinina izy. Tatsika fa hatrany amin'ny fandohan'ny zavatra rehetrarehetra dia hitantsika hoe finoana no hanamarinana ny olona. Azay finoana zay niseho tamin'ny asa, tamin'ny alalan'ny nanaterany Abela fanatitra. Mampametra-panontaniana hoe rehefa manao fanatitra ve zahaby ty dia misy finoana asehoko amin'izay fanatitra ataoko zay, sa lasa rituel mahazatra hoe tonga amin'ny fanatitra izika zao dia ndao andeha anrotsaka. Fa misy an'izay finoana izay ve? Ary sy eto no miseho fa any amintsika vao mandray ny karamatsika na mandray ny valikarakasasaratsika dia eo no miseho le izy hoe Andriamanitra za mino anao dia andeha afoy anao tahaka nyty Abela naforoan'Andriamanitra ity. Miakaran'ny fatoky tena matoky an'Andriamanitra ve tsika anatin'izay hoe fanaovantsika fanatitra ho azy zay, sa raisitsika ho zavatra maivana sy tsy maintsy atao isan-kalahady fotsiny ilay izy. Dia mialatsiny ako amin'ity zavatra ho teneniko ity fa somary mafimafy kely fa mino fa mety ho fahasoavantsika handray anazy amin'ny ilay tian'Andriamanitra atongavana ao anatin'ilay izy. Tsy mendrika ny taim-pôsitsika Andriamanitra, fanamarinana zany. Tsy mendrika ny taim-pôsitsika Andriamanitra. Manompo azy tsika raha ohatra ka sanatrian'izany taim-pôsy no atolotsika. Mampianatra antsika rehetrarehetra misoratra masina tena hoe anao fanatitra ary ampinoana ny anaovantsika an'izany. Izany sainy tsara ary ataovy amin'ny finoana rehefa tonga ny alahady hanolotra an'izany ianao dia ataovy amin'ny finoana zany. Nino Noa dia nanamboatra samy fiara, sady zany mifankatoavana miteraka fanavotana an'izao tontolo zao. Ary tsy tamin'ny any fa tamin'ny anona ny ankonany. Fa ty anankiray ty tena nakandininy maromaro mihitsy ny mpanoratra ny Hebreo iresahany momba nyty lehilahy anankiray ty, satria fantatsika fa rainy mino izy dia tsy izany fa iza hoe i Abrahama. Nino Abrahama dia nanaiky iainga sy ny vahiny tany amin'ny tany izay voalaza fa teny fikasana ho azy, ary hoany amin'ny tany izay tian'Andriamanitra ho alehany. Tsy fantany akory aloha voalohany indrindra Jehovah Andriamanitra, fanaheno an'Andriamanitra izy tena tato dia nenalala bebe kokoa. Ary zay misana ho an'ny fahamarinana izy i Abrahama nino an'Andriamanitra dia nisaina ho fahamarinana zany, nanamarina azy zany. Rehefa vao nino isika dia matetika manao tahaka ny Abrahama.
niala tamin'ny fomba fanao, niala tamin'ny fomba fisainana, niala tamin'ny fomba fiainana teo aloha. Eny toerana mihitsy azy. Fa rehefa ela ny rana tamin'ny tompo kosa ianao dia efa reko zany, efa fantatro zany. Mandeha ny toroteny momba ny finoana zao dia hoe azy efa fantatro zany fa lampitsenjery zany. Fa sao tokony iverinao amin'izany indray ary sika. Sao tokony angataka fifoazana mpanahy manokana na réveil personnel isika menina. Indrindra fa antsika izay mety mihoatra ny 5 taona niarahana tamin'ny tompo, mihoatra ny 3 taona niarahana tamin'ny tompo. So dia mila miala amin'ilay mahazatra anao ianao, mila miova amin'ilay fisainana mahazatra anao ianao. So tiantaninao ako tanatin'izay fotoana faraparany tato izay inona ny zavatra vaovao nianaranao tamin'Andriamanitra. Raha tsy afaka mamaly an'izany ianao dia hozy so dia tokony hiaina fiavao zany, hiaina réformation ny fisainanao, hiaina an'ilay fifoazam-panahy indray ianao dia entanentana tahaka ny tamin'ny voalohany indray. Mila manaiky miainga ihany koa isika amin'ny toerana anankiray ho amin'ny toerana anankiray, tsy faralaza ny resahako eto fa ilay fitombona. Hoe mia manakaiky amin'ny fitoviana amin'ny Kristy bebe kokoa ve isika? Tsy hainao zao amin'izao toeranao zao ny tanjon'Andriamanitra, tsy vita amin'ny tanjona eny Andriamanitra amin'izao ilay situation spirituelle misy anao zao, ilay état spirituel misy anao zao hoe tsy zao ny fikaratampony, fa mbola misy lehibe tsara lavitra. Amen. Dia mila miainga avy amin'ny toerana anankiray makany amin'ny toerana anankiray tsara kokoa amin'ny fanahafana ny Kristy isika. Mbola betsaka ny lalana tiany ho tsara lavitra noho izao ianao, ary tiany tahina bebe kokoa noho izao ianao. Nino Abrahama dia nanatitra fanatitra dia tsy iza fa Isaka no nataony fanatitra. Tena mbola lavalava kely dia toroteny ty fangamany faranako eo amin'izay. Nino Mosesy ka nanda tsy anana ny privilège amin'ny mazanaka andrinana azy fa hiara mitondra fahoriana amin'ny olon'Andriamanitra. Nanda ho any Egypte. Article loatra ny amin'ny tapany 7:20 amin'io Hebreo 2:10 io. Fa naharitra toy ny nahita izay tsy hita i Mosesy. Naharitra toy ny nahita izay tsy hita i Mosesy. Tsy diso io majuscule io hoe izay tsy hita io, fa tena te-hanondro an'ilay olona itoeran'ny finoany. Dia tsy iza fa Jehova Tompo Andriamanitra ilay tiany resahana eto. Raha mino ihany koa ianao, raha tiano ianao dia misy zavatra tokony ho lavinao. Anda izay fiainana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, anda izay fisainana, anda izay zavatra mety tsy maneho an'izay finoana an'Andriamanitra izay. Ary mananako anazy, nino Mosesy dia nitanjona ny Pasika izy sy ny famafazana ny rà. Te hiresaka manokana aminareo andao anketsangatsika ho anareo tanora izay ao anatin'ny fiandrasana lehilahy na vehivavy araka an'Andriamanitra. Mila manao tahaka ny Mosesy ihany koa ianareo, manda tsy hiaina tahaka an'izao tontolo izao. Amen. Izao tontolo izao mikivadivady eny fotsiny dia mifampianjo kivadivady eny, vadiko tira, vadiko raha ihany, nefa tsy vita peratra, tsy vita soni. Tsy izany. Manda. Mino aho ka dia manda izay zavatra rehetra tsy araka an'Andriamanitra. Aoka ho finoana manosika anareo ho amin'ny finoana fa Andriamanitra manana ny tsara lavitra noho izay fafinaretana tolo izao filany izao fiainana izao. Andriamanitra manana tsara lavitra noho ny eritreretintsika sy Andriamanitra hampaharitra antsika ihany koa anatin'izay fiandrasana izay. Fa aoka ho finoana an'Andriamanitra no
inotsika fa Andriamanitra azo antoka anome zay sahazatsika, iandrasatsika zay sahazatsika, miandry atonona isika. Tsy manao fahoany isika ao anatin'izany, fa tena mino ary mahafantatra, fa mahafantatra malala ary manao zay mahasoa atsika Andriamanitra. Fa iainao mpahatokiana aloha zao vanim-potoana misy ianao zao, dia aza manao compromis amin'ny fahavalo, aza manao compromis amin'izao tontolo zao, miaraka hivavaka isika. Andriamanitra eo, nino Mosesy ka namba, nino izy ka nitandrina, nino i Abrahama dia nanatitra fanatitra ny Isaka, nino Abrahama dia niaingy ny vahiny, nino Noa dia nanamboatra ny samifiara, nino Abela dia nanatitra fanatitra. Izahay koa mino dia inona no ataonay. I Jakoba tokoa dia nampisika anay hoe tena foana ny finoana raha tsy misy azy. Dia te hivavaka izay ho anay tsirairay avy, fa tena ho aseho anay ho hita miariary ane izany finoana ny anatina izany, amin'ny alalan'izay zavatra rehetra ataonay ny fanomezanay voninahitra anao. Raha isika nitsodrano hitanareo ny Tompo, hialy anareo, hiaro anareo ane izy, ary anto atsika tsirairay avy ny fahasoavany. Afahantsika miatrika izao herinandro, ifantohantsika bebe kokoa aminazy izao, ary afahantsika manamarina ny finoantsika bebe kokoa ao aminy. Meny Tompo hery ane isika ao anatin'izany, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Da isika andeha ho any amin'ny bôma misy toromarika.